Angano angano arira arira Izao mitantara ianareo mino Ikotofetsy sy Imahakà nangala-trondro Indray andro hono teny an-dalana dia nifanena tamin'ny vehivavy antitra mpiandry ondry Ikotofetsy sy Imahakà. Nanapa-kevitra ireto mpisoloky roalahy ny hangalatra ireo ondry ka nitady hevitra izy ireo mba hamitahana ity rafotsy ka tsy hahafahany manara-maso ireto ondriny. Nisy vato lehibe iray hono teo amin'ilay toerana, izay mitongilana ohatry ny nianjera amin'ny tany. Notohanan'Ikotofetsy sy Mahakary ilay vato, ary mody notazonin'izy ireo mafy dia mafy mba tsy hilatsaka. Rehefa nandalo ilay rafotsy, dia nangavian'izy ireo mba hisolo toerana azy, ahafahan'izy roalahy misotro rano. Mody nanao reraka mafy sy mody nangetaheta hono izy roalahy, ka nangoraka azy ireo ity rafotsy, ary nanaiky ny hitazona ny vato. Notazoniny mafy tamin'ny heriny rehetra ilay vato, ary mbola nanampy ihany izy roalahy hoe, Tandremo tsara fa raha milatsaka io vato io, dia hoentiny manaraka azy ianao, ka ho faty voatsindry ao. Natahotra mafy ity rafotsy, ary vao mainka namihina mafy dia mafy ny vato, na dia tsy mihetsika akory ary ilay vato. Nahomby ny tetik'i Kotofetsy sy Mahakà, fa tsy afaka nanara-maso ireto ondry intsony ilay rafotsy, ka dia nanararaotra izy roalahy nangalatra ireo ondry. Fotoana fohy taty aoriana dia nisy mpandalo nahita ity rafotsy nitazona mafy ilay vato ka nanontany hoe, Fa inona ity ataonao? Tsy mila tazomina anie io vato io mba tsy hianjera fa tsy mihetsika io. Avy hatrany dia niala ilay rafotsy ary tonga saina izy fa very ireto ondriny. Tara loatra izy vao nahatsapa fa nararaotin'izy roalahy ny fahatsorany. Very avokoa ny fananany rehetra ary nalahelo mafy izy. Tetsy andaniny kosa hono i Kotofetsy sy Maka dia sady faly no nirehareha tamin'ny fitaka nataony. Nefa hoy ny Ntaolo hoe, ny soa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza mihantona. Angano angano, arira arira.